Polisi misa telo avy ao Tomasina avy ao ny polisy ekonomika no maty ny aran'ny fitsaram-bahoaka tao Ambatoarana na feno rivotsinanana androany. Rasaka nanatanteraka fisavana tranon'olona izy ireo no nitranga ny vono no nifanahin'ny vahoaka fa saika aka lavanilina izy ireo. Tsy maintsy ho averina hodinina indray ny tapaka nandritra ny fivoriana ny arana tamin'ny seni raha nitatry ny candidat Tabera Andriamanantso hitoetra amin'ny zoma ho avy izao ny fionana ho tanterahan'izy ireo heny amin'ny sisiny vato ary isy ny tsokevitra hivoaka amin'izany hoetrany ny candidat Tabera Andriamanantso. Dia faly hatrany miarabantsika ny tokatra manaraka sy tapaka ny vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabantsika rehetra manaraka ny fampahalalam-baovao atolotra anao avetrany ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Tsy tokony isy intsony ny fanemorana ny fifidianana satria ahina ny mety isy ny krizy indray raha toa ka misy ny fanemorana raha ny fanambarana nataon'ny hetsika roy sy ny Transparency International Initiative Madagascar androany. Nofoanan'ireo mpianatra ny Katso tamin'ny ora farany ny fitokonana saika ho ataon'izy ireo nanoloana ny Esplanada Katso androany. Dia tongotsika avetrany any Tomasina ny fotoan'ny fampahalalam-baovao polisy miisa telo lahy avy ao amin'ny polisy ekonomika ao Tomasina no matin'ny fitsaram-bahoaka tao amin'ny kommuna Ambatoaranana feno rivo atsinanana androany saika isava tranon'olona sy isambotra olona izay voaroroy ho nangalatra lavanilina ary nametrahan'ny olona fitoriana tany amin'ny polisy tao Tomasina izy ireo no nitrangan'izany vono izany na iny vahoaka tao an-toerana ho mpangalatra sy mpisoloky ireto polisy ireto ka novonoan'izy ireo solofony Rinina Patrika TV Plus Tomasina. Nitrangana fitsaram-bahoaka indray teto amin'ny distrika ny feno rivo antsinanana androany polisy misa telo avy eto Tomasina no maty ny fitsaram-bahoaka teto amin'ny tananany Ambodezina kommune ambanivohitry ny Ambatoarangana distrika ny ferivo antsinanana androany. Samby polisy misana ny ekonomika eto Tomasina avokoa izy telo lahy maty ny fitsaram-bahoaka ireo. Anisan'ny maty tamin'izany Andriamahefatso Ajarinofy Andrianasolo izay inspecteur de polisy sy Bezak Fidel Abdi izay inspecteur de polisy ihany koa ary Brian raha ny azavanisy dia nisy olona natonga fitoriana teny amin'ny polisy ekonomika teto Tomasina fa very vanila milanja 50 kilao ka misy olona ahina nanao io alatra io. Androany tamin'ny 20 orantoandro no tonga teto Ambodezina kommune Ambatoarangana ferivo antsanana ireo polisy misa telo ireo izay saika isambotra ireo olona ahina ary anao fisavana trano. Tezitra noho izany ireo vahoaka ary tsy nanaiky ny azavanisy ka nanao ny fitsaram-bahoaka raha ny vaovaovao iray avy any an-toerana. Nataon'ireo vahoaka ho mpangalatra sy mpisoloky izy ireo no natonga ny fitsaram-bahoaka io. Niezaka nitondra fanazavana ary nanaporofo ny maha-polisy ara-dalàna azy izy ireo sy nampiseho ihany koa taratasy fahazoana alalana avy amin'ny fitsarana anao ny fisavana trano ary mbola nampiseho taratasy maha ara-dalàna ihany koa ny iraka ataony ireo polisy ireo saingy tsy nety ireo olona ka niafara tamin'ny fitsaram-bahoaka ihany. Tsy mbola nety nitondra fanazavana ofisialy mikasika ty raha ity moa ireo tompona andraikitra ny polisy teto Tomasina izay nanontaninay androany. Efa nisy kosa ny fidinany ireo polisy avy eto Tomasina amin'ny toerana nitrangany fitsaram-bahoaka io ary tamin'ny efatsora asasany ariva teo izy ireo no naka ny vata mangatsika ny polisy telo maty ireo. Mahakasiky ny vaovao avy any Tomasina iny dia misy ny fanambarana avy anivon'ny polisy pirenena izay voarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao androany alarobia 20 oktobra 2026 dia nisy polisy telo lahy namitahira karapomba ofisialy tany feno rivo-vesatra mahakasika ny fanadihadiana raharaha lavanilina hoe ity fanambarana ity. Rehefa vita ny iraka nataon'izy ireo dia nanao tatra avy hatrany tamin'ny lehibe isantsokajiny ary nitodo ho any Tomasina izy ireo. Teny an-dalana izy ireo dia nitrangambony izay mbola tsy fantatra mazava ny antony ka namoizan'izy telo lahy ny ainy raha ity fanambarana ity. Maloana izao toejavatra izao ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny fianakaviam-benin'ny polisy mpirenena malagasy dia manentana ny tompona raikitra sy ny isam-batan'olona mba ho tony maneho ny fiaramiory amin'ny fianakaviana ary mahatsiaro tena ho banga sy verinamana ary zandry ny eo anivon'ny polisy mpirenena raha ity fanambarana voaray amin'izao alina izao ity.
fa lafin'ny politika kosa indray rampitsona anatanterana ny fiona ny kandida sy ny seny ary mpanao politika ho toy ny fiona ny kandida tamin'ny seny ny zoma lasa teo raha ny tatsy ny kandida tabera randrimanatso tsy maintsy averina hodiniana indray ny tapaka nandritra ny fivoriana ny arana tamin'ny seny raha ny tatsy ny kandida tabera randrimanatso izy ny fandraisana anjaran'ny FFKM sy ny antoko politika mijoro ara-dalàna ary ireo rehetra voakasiky ny fifidianana amin'nyity taona ity hitoetra amin'ny zoma izao ny fionana eny amin'ny CCI Vato ary izy ny tsokevitra ho avoaka amin'izany hoiatrany kandida tabera randrimanatso zorabarjona ry frantrerjona Fekevitra telo no navoaka sy nosoniavina nandritra ny fionan'ny kandida sy ny SNI tamin'ny herinandro teo. Nagatahan'ny kandida sasany fanadiovana ny lisim-pifidianana satria mbola betsaka amin'ny mpifidy efa maty no mbola tafiditra ao anaty lisim-pifidianana ary misy no tsy tafiditra anaty lisim-pifidianana mihitsy na mpanao politika na tompona andraikim-panjakana na ministra na mpanao gazety tsy ao anaty lisim-pifidianana amin'izao. Isan'ny nangatahana nandritra ny fionana tamin'ny SNI ny herinandro teo ihany koa ny ananganana ny komisiona manokana hitsaran'ny fifidianana CES izay solo ny toerany fitsarana avo mba lalam-panorenana amin'izao ity no tanterahana rampitso ity kosa ny fehikevitra fahatelo dia ny fionambe iarahan'ny rehetra anjiniana mikasika ny fanadiovana ny fifidianana tsy nisy resaka fanemorana fifidianana kosa nefa ny fehikevitra tapaka teny amin'ny seny raha nitatitra itabera randriamanatso kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena Isy ny fandraisana anjara ny FFKM sy ny antoko politika mijoro ara-dalàna eny anivon'ny ministeran'ny atany ary ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Efa nilaza ihany koa ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao fa tokony anaraka lalam-panorenana ny rehetra ary nanamafy ny Prime Minister fa tsy tokony isy ny fanemorana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 novembra izao. Ny zoma izao no hivoaka ny fehikevitra amin'nyity fionana politika eny amin'ny CCI Vato ity. Fa tsy tokony isy intsony fanemorana ny fifidianana raha ny fanambarana nataony Etsika Roy sy ny Transparency International Initiative Madagascar androany. Efa misy ny ezaka marobe atao amin'izao fotoana izao saingy tsy nisy mihitsy ny lisy fifidianana ravirary raha nambarany Etsika Roy. Mety hitarika amin'ny krizy vaovao ihany koa ny fanemorana ny fifidianana nanamafy kosa nefa ny Etsika Roy fa ny tsy fampiny ny serasera indrindra amin'ny lafiny teknika avy amin'ny governemanta sy ny seny no mitarika amin'ny fiparitahan'ny tsao sy ny ayay maro amin'ny fidy seho amin'ny eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fanadidimba amin'nytiana andrimbolona eo amin'ny sariny omega ranaevitsoanna efa misy ny firosoana amin'ny fantaterahana ny fifidianana ataon'ireo ratsy mangaika ny seny any amin'ny faritra samihafa raha ny fanazavana tatitra avy amin'ireo mpiamana avy any fotony any Esika Roa no nahafahana azy ireo tatitra ireo amin'izao fotoana izao efa mandrakitra raika amby efapolo isa anatin'ireo birao mpifidianana ny mpiamana amin'nyity atsika ity tsy tokony isy intsony araka izany ny fanemorana ny fifidianana ho ny Esika Roa ny Esika Roa sy ny Transparency International zany dia manambara etoana fa tsy manohana velively a ny fanemorana ny fifidianana izay tsy ho ara-dalàna ary mety hiteraka tetezy amin'ity indray ka hitondra fiatraikan'ny ratsy amin'ny vatana ho an'ny firenena sy ny fiainam-bahoaka tsy misy a lisim-pifidianana tonga lafatra izany ary izahay atao amin'ny Etsika Roa moa izany a dia efa miezaka mafy a amin'ny fandiniana ny sy fanaramaso natao dia nahita fa nisy ezaka goavana kosa nataon'ny seny amin'ny fanatsarana izany na tsy tonga lafatra zany araka ny voalaza teo maharakotra ny biraom-pifidianana amin'ny toerana beponina sy lavitra indrindra indrindra eto amin'ny firenena ny Etsika Roa amin'izao fotoana izao ary miampy ny fifanampiana ataon'ny mpiara-mombonantoka hafa moa izany a na firaisamonim-pirenena na hafa dia mihevitra efa mety ho rakotra ihany izany a ny nosy iray manontolo ka manentana antsika kandida koa izahay izany a mba hanome délégué any amin'ny ireo birao mpifidianana misa telo amby dimapolo sy valonjato sy efatra arivo sy roa alina izany a na dia tsy ho feno ary fa reo amin'ny farompony anareo any dia ho feno ihany a ny isan'izy ireny mafy kosa nefa ny Esika Roa efa ny tsy fampiny serasera indrindra amin'ny lafiny raha teknika avy amin'ny governemanta sy ny seny no mitarika amin'ny fiparitahany tsao sy ny aia maro amin'ireo fitsy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao maro ireo potsipotsona raha teknika ilaina fampafantarana sy fanazavana kanefa tsy ataon'ireo tompona andraikitra isanjokajiny mbola azo atao tsara ny manatanteraka izany amin'izao raha ny fanambarana nataony Esika Roa sy ny Transparency International Initiative Madagascar androany
Fa piasam-panjakana sy olomboatenjy olomboatendry azafady efa anjatony no ananany DFP prof fa mandrainjara amin'ny fampilazakevitra amin'izao fotoana izao. Nahitana piasam-panjakana ambony ireo mandresy lahatra mpifidy mba hifidy kandida manokana ireo ho ny mpitarika ny dinika ho fanavotam-pirenena. Nisy ihany koa ireo lehiben'ny faritra sy mpitantana eny anivon'ny kômina sy ny fokontany. Efa eo ampikarakarana ny fametrahana fitoriana ho an'ireo mpiasam-panjakana tsy nanara-dalàna ireo ny DFP amin'izao. Mbola olana ho azy ireo kosa ny hoetimanana ahafahana mandeha any amin'ireo faritra lavitra raha nambaran'ny mpiambana androany. Niditra an-tsehatra tamin'ny fanaraha-masony mpiasam-panjakana sy ny olom-boatendry mampandany kandida sy mandray anjara amin'ny fampielezan-kevitra nidinika ho fanavotam-pirenena na ny DFP hatramin'ny atomboan'ny fampielezan-kevitra. Anisan'ny notsirihan'ireo ratsamangaika ny tivovonany ity ihany koa ny fampiasana ny fitaovam-panjakana sy ny tranom-panjakana. Tao anatin'ny telo herinandro ny atomboan'ny fampielezan-kevitra mpiasam-panjakana sy olom-boatendry anjatony nandray anjara tamin'ny fampandaniana kandida no efa nanany DFP prof ara-tsary. PDB ireo mpiasam-panjakana tratranay nanao propagande, misy amin'izany membre de gouvernement, misy amin'izany chef de région, misy amin'izany ireo manamboninahitra ambony aux emplois de l'état, misy hatramina chef fokontany, misy hatramina adjoint maire. BDB zany tratranay ary mbola BDB ny mety ho tratranay. Fa ny tena manahirana anay zany dia tiany ampahafantarina eto a, araka ny fampanantenanay eto amin'olona moa dia hoe hanome ao plainte pénale amin'ireny olona zay tratranay ireny zay, indrindra amin'ny fampiasana fitaovam-panjakana. Hitanareo any amin'ny réseaux sociaux any angamba nyireny hoe tômôbila BNGRC tômôbilim-panjakana ny tomana olona anatrika mitinina kandida anankiray. Anisan'ny mila jereny ny mpitantana ny seny akaiky ihany koa ny rantsamangaikan'izy ireo izay mpiasam-panjakana ny ankamaroany hoy ny DFP. Maro amin'izy ireo no tsy manaja ny fitsipika amin'ny fehy amin'ny mampiasam-panjakana hoy hatrany ny mpitarika ity vovonana ity. Efa eo an-dalam-pametrahana ny fitoriana isaky ny faritra nahitana tsy fanajana ny lalàna ny DFP amin'izao fotoana izao. Sakana masarotra amin'ny fanatantarana izany anefa ny olana rabola sedrain'izy ireo ho an'ny fandehanana any amin'ireo faritra lavitra. Izao kosa isika dia anaraka ny vaovao ako ny fampielezan-kevitra ho an'ity androany ity. Nafana ny fandraisana ny kandida laharana faha roambin'ny folo tao Mahevatanana lehilahy mahery izay no nanasokajiny ny mponina azy tany antoerana. Tanjaky ny kandida Rajaonarimampianina rahateo ny zava-bitany teo amin'ny lafiny sosialy angovo ary fotodrafitrasa. Indroary hoentina amintsika ny akony dia ny kandida laharana faha roambin'ny folo tao amin'ny renivohitry ny faritry Betsiboka. Nanako ako iraky ny tapotanana ny Mahevatanana ny Anjomara henika andiana bajaja sy moto ny arabe ravoravo ny faritry Betsiboka amin'ny tsena ny kandida Rajaonarimampianina laharana faha roambin'ny folo. Tsika tanora ny kandida numéro 12 kando izy ny fotitsika président numéro 12 a zay commune Bianana dia makasitraka makatelona ny fahalaninao ary maniry sy mangataka ihany koa ho lany tanteraka ianao mbola hitondra nyity deuxième mandaty. Manga ny lanitra nandraisany ny kandida laharana faha roambin'ny folo teo amin'ny renivohitry faritry Betsiboka lehilahy mahery izay no nanasokajiny ny mponina azy. Tanjaky ny kandida Rajaonarimampianina rahateo ny zava-bita ny oniversite mpanjakany miisa sivy kity skolaira mahery ny sivy etsy sivy tapitrisa ny fitoeram-panidiana telopolo ary ireo ankizy atapitrisa ny tafaverina an-tsekoly. Tsy adinoana ihany koa ny fohibe fandanjana fiaravaventy amin'ny alalam-pirenena miisa efatra resa nametrahana izany tao Mahevatanana. Teto amintsika misy an'izany olona lehibe faratampo tamin'ny fitondrana izany ny fandrafo ny famono ny fanabotika nefa no ianao a voavika anao ny fihavanan'izy ireny. Efa nanosiran'ny mpamaky vola koa isika nefa voaverinao ireny. Betsaka ny nataony ray aman-dreny io
ary mbola tsy nisy nahavita ohatran'io. Isan'ny toerana nanomboan'ny kandida ireo jaolahimampiana ny asany teo amin'ny sehatry ny politika ny toemevatanàna sy Betsiboka. Isaka nataony ny nanalana fahasairanana ireo mponina eo amin'ny rano sy ny herinaratra, nisy ihany koa ny fanamboarana ny lalana mampitohy Antananarivo sy Mahajanga. Olona efa niasa ny kandida ireo jaolahimampiana laharana 80 ka manana traikefa ary samy tarika ho amin'ny asa fampandrosoana. Tokomeny ny kandida laharana 80 ihany koa nefa ny resaka fandriampahalemana mba hahatonga ny mponina hiaina anatin'ny filaminana. Anisan'ny mpanampy lehibe zay mbola efa tao sy efa mponina ompizana zay mahakasika ny fandriampahalemana tompo lasa izy mba amin'ireo kandida iaina amin'ny telopolo ny atsikare ny anarero ny sary anakirotaka an'io asa dino zany manisy an'ilay tsipika kely ohatrany ny koa i ka mandrotra anao izy sara tompilay e mankatrezaka zavotany. Namafana izany andro tonga maro ny olona nanotrona ny kandida Ira Jaolahimampiana. Nasehon'izy ireo ampahabe maso fa tsy miala amin'ny kandida laharana 80 ny mponina maivatanàna sy Betsiboka. Efa matokony ho afaka ao miaraka amin'ny laharana 80 fidiko Ira Jaolahimampiana. Olona maro no tonga an-tsena ny kandida laharana 70 ny jeneraly Jean Ravelonarivo tao Antala, sy toy ireo kandida hafa izay manakarama mpanakanto maro hisitomana olona ny kandida Jean Ravelonarivo, fa dia ireo fotokevitra hijoroany hatr'izay no atolony dia ny fampanjakana ny fandriampahalemana ny ady amin'ny kolikoly ary ny fampanjakana ny fanjakana tsara tatana. Toy hatrany ny di ho an'ny kandida laharana 70 ny jeneraly Jean Ravelonarivo. Ny alakamisy 18 oktobra teo no tonga tao Antala ny kandida laharana 70 ny jeneraly Jean Ravelonarivo. Nanomboka teny amin'ny serana mpiaramanidina hatriny amin'ny toerana nanaovan'ny fampielezan-kevitra dia tonga maro ny vahoaka an'Antala nanotrona sy nitsaina ny kandida laharana 70. Tsy toy ireo kandida hafa izay manan-karama mpanakanto maro hisintonana olona ny kandida Jean Ravelonarivo, fa dia ireo fotokevitra hijoroany hatr'izay dia ny fampanjakana ny fampandriampahalemana, ny ady amin'ny kolikoly ary ny fampanjakana ny fanjakana tsara tantana. Manam-piniavana aho hanova ny tantara. Tsy misy mozika ohatrany atao ny sasany, tsy misy orkestra, fa ny orkestra heno inareo eto dia Jean Ravelonarivo mitondra ny fitenenana tantara. Olo manara-dalàna aho tsy maintsy apetraka tanteraka ny fandriampahalemana, tsy maintsy foana tsy fandriampahalemana ary mandry volovaky ny malagasy manerana nosy e, tsy maintsy apetraka ny fandriampahalemana mba hahafahan'iry vahoaka malagasy mamokatra, hahafahan'ny vahoaka malagasy mandehandeha manerana nosy ary hahafahany tsirairay mianatra indrindrandrindra. Toy ny fiaonana tamin'ny vahoaka dia ny fampitafa tamin'ny mpanao gazety avy ao Antala ny kandida Jean Ravelonarivo laharana 70. Tsy salasala ihany koa ireo mpanao gazety nametraka ireo fanontaniana rehetra manitikitika azy ireo momba ny programanasa ny kandida Jean Ravelonarivo sy ny heviny manoloana ny raharaham-pirenena eto Madagasikara. Mitohy hatrany ny dia ho an'ny kandida laharana 70 ny jeneraly Jean Ravelonarivo. Fanana mafy ny fanohana ny kandida laharana 70 Jean-Max Rakotomamonjy ny komite manao anazy, avy eo amin'ny faritra Toliary ny kandida ho filoham-pirenena Jean-Max Rakotomamonjy no hamahany olana fankejana ataony vahiny eto Madagasikara, fa indrindra ny eo amin'ny faritra Toliary hoy ny mpitondra teny ny komite manohana ny kandida Jean-Max Rakotomamonjy ao amin'ny faritra Toliary. Fanazavana. Nagnino moa président Jean-Max no lanin'ny vetsivetsinay ka ambaranay anareo mba ho eretsiretinareo koa mba ho vetsevetsenareo satria maro mare ny olana amin'ny faritany Toliara, isinjahany ny olo mare Toliara. Zaho tsy vola raha maro fa karazandraha roe fahatelony
la hotel zay fa i maro fereo avao ro hovolaniko raha miresaka fanagnatanitsika tanitsika ny bevata ary mbo midadasiky ary mora letaka tsika tompony tsy maharehibe tsy maharekely reo fanitonjareo raha jerentsika tanin'ny roso ankilimaliniky tanin'ny roso baka ranobe jusqu'à ny rano zaza hanao ahoa eo laha tsy misy olo miaro président resy lahatsy hiaro antsika amin'ny tany io hainareo fa misy ny tompony ary ny tompony amin'izao fotoana izao kandida nareo mieritseritsa an'izay i président Zamax araky ny fifanilalana resaky ny fanaovanay dia laha asany programmy mihitsy agnaty programmy ny hoe raha mikasiky ny fananantany io tsy misy raha tany azoazo avao laha tsy avy amin'ny fokon'olo mipetsaky eo amin'le tanà zay misy azy iroso amin'ny fampafantarana ireo kandida indray ary isika ka ny kandida laharana fahafitombefolo Eric Rajonary sy ny laharana fahavaloambefolo ary lettre marson indray no andeha hoarahantsika Eric Rajonary président directeur général ny orinasa Guanomady Guanomady moa fafantatrareo fa Guanomady zany de mpanorina sesika avy any amin'ny teniaramanafy ny Guanomady moa nanonka tamin'ny taona 1500 Guanomady efa mahatratra 200 ny distributeur eran'i Madagascar ary efa manondra ny zezika ny ivelany nazahoantsika koa ny amboara voalohana tamin'ny taona 1500 tany Maurice de tamin'ny taona lasa koa mbola nahazo koa ny amboara voalohany tao Afrika koa natao tany Côte d'Ivoire no nasa Guanomady ny tena kokoa de filo national ny fifipama tamin'ny taona 1500 ny sitaka moa zah tamin'ny volana Augusta teo satria latsaka ho candidat au filoham-pirenena eto Madagascar nanangana ny fifipama nanangana rasan'ny fifipama tany faritra maromaro eto Madagascar ary koa azay vao voalohany vao anisany tamin'ny tantara Madagascar nanangana koa ny rasan'ny fifipama tany ivelany mantsany liviana mpiaramonina de zavatra voalohany napetrakay mazava ho azy de hoe soatatana hoe bonne gouvernance ny tsara zany tena apetraka isaky ny toerana eran'ny Madagascar ny fametrana bonne gouvernance ny ady amin'ny kolokolo zany tena nisy loha hevitra lehibe izay apetraka amin'ny viana mpiaramonina azadiny fa ny tontolo ambanivohitra na afaka ampandrosony Madagascar 80% vahoaka miaina ny ambanivohitra ary tokony ampiny fambolena ny jony sy ny fiompiana ao koa mazava ho azy efa miteny ny hoe tontolo ambanivohitra de ao koa ny hoe fisiny fandriparemana manentana antsika rehetra mba hifidy amin'ity taona ty ary mahaiza misafidy fafalatsaka katerena Madagascar ary tsy ho zakatsika tsony zao fahatrana zao ka raha vonina anareo raha katoavinareo zao viana mpiaramonina zay ny resaky to olo tao a ka andao hiaradi andao hitambatra andao anankarena amin'izay tsika vaoka malagasy mankasitraka mankatelona tompoko izaho no Ramarson Arlette candidata numéro 18 latsaka filoham-pirenena ny asako teo aloha dia mpitsara iraisam-pirenena tany Rwanda sy tany cour d'appel ny ex-Yougoslavie le ils et passe ny tena namay ah izay niverenako teto kanjo moa tena ohatrany hoe tsirarahin'ny fanjakana raha ohatra ka hoe nitaky an'le ils et passe zay a fa dia niteny ny ekipako hoe aloha miditra mihitsy a dia zay natonga hoe ilatsaka président république mba eo amin'ny toerana zany dia eo amin'ny toerana io afaka miady ianao miady an'le ize parsy azadalaina ianao ry malagasy a efa drindranginy hoe manankarena voaitaony arena zay zeny avoaka antsika ny arena de isika misitraka azy fa hoe drindranginy hoe manankarena tena hoe ohatrany hoe manadala vahoaka mihitsiny ka de hiaraka isika sy ianao a anao fitondrana mangarahara ny arena ho giaza antsika ny arena rehetra ny Madagasikara de ampiasaintsika ho an'ny
watiki timi la vula vyani velan timi la zova de farita tiki ya Madagascar kuwa diamaneta na tiki ya vaoka reta kati tandrazana kawe amundi anzo tandrazan zowa te wafaka mfantana sati intanzana dewe tsimenti misi varsu loka mvlinsirere ya kotu varsu loka fitafina asa ni social mbaoka reta ni sekulia tsimianto katsunia ni fanafody tsy miantoka tsony hôpitaly tsy miantoka tsony ity tsy lanlaniana ngena ny arenantsika fa tena ho tanteraka izany zasy anao tsy maniry fotsiny tsika fa anatanteraka miaraka karaha misy mangalatra petatsika io amin'ny anamikolokolo io ho petatsika mafy dia mafy antsinina ngeka dia hoe voelika ho faty ny olona manao kolokolo aty amintsika voelika iny tsy maty manota izany ny tsika ka dia hijorotsika hiaraka tsika miaraka mivahoaka ty fotiny a ka hatrany faratapony. Nofoananireo mpianatra eny Ankatso tamin'ny ora farany ny fitokonana saika ho ataon'izy ireo nanoloanany esplanada Ankatso androany. Novalian'ny fanjakana aingana fitakian'izy ireo ny amin'ny tokony amoahana ny vatsim-pianarana efa bolana sy ny tetiandro mpampianarana. Etsankilany nanamafiny teo anivony oniversite fa efa vonona avokoa ny fandoavana sy ny fandaminana amin'ny taom-pianarana vaovao. Sibelara Remazava, fetra Andriamananjara. Nanome fepotoana ho an'ny fitantanana ny oniversite d'Antananarivo ireo mpianatra DEX izay nifarana omaly. Izy ireo ihany no mbola tsy nahazo vatsim-pianarana efa mbolana raha ny fitaranan'izy ireo. Antony nahatonga azy ireo nikasa ny tokona nanoloana ny esplanade androany. Novalian'ny fanjakana nefa ny fitakian'izy ireo androany maraina ary voavaly avokoa ny fangatahana enim-bolana ho ny filohan'ny mpianatra ao amin'ny DEX. Ny fitakiana izay nataonay omaly tamin'ireo tompona andraikitra isatsokajana dia namome fepotoana efatra amby roapolo ora izay mba hamoahana ny tety andro amin'ny fizaran'ny vatsim-pianarana efa bolana dia dimy ora monja tao aorianan'izay fitakiana izay dia nivaly araka ny tokony ho izy sy izay tena hoe mahafa-po anay tanteraka ny fitakiana izay nataonay ka noho izany dia mijanona aloha ny fitokonana izay nieritreretinay saika tao androany teto amin'ity toerana ity. Etsankilany nanamafy ny talen'ny fampianarana eny Ankatso fa efa milamina sy vonona amin'ny fandaharam-potoana sy ny tetiandro izy ireo. Tsy misy antony tsy misy tokony ampilamina ny mpianatra vaovao sy ny fandaovana vatom-pianaranareo efa mianatra eny Ankatso. Vonona foana izay ka efa voapetrapetraka hitanareo zao fanomanana ny salon zao tena voapetrapetraka dia ohatr'izany ihany koa ny fanomananay amin'ny resaka ara-pedagôjika zany na ny fandraisana ny mpianatra na ny fanomanana an'ireo concours isan-karazany na ny fanomanana an'ireo fandraisana ny dosie isan-karazany ho an'izay manao an'izany efa vonona izay amin'ny lafiny rehetrarehetra raha eo amin'ny fandraisana ny mpianatra indrindra fa ireo andihan'ny vaovao na azo ny bakaloria ireo. Ny zotra ampilaminana ihany ny etsika salon de l'étudiant izay saika nanaovan'ireo mpianatra fitokonana androany maraina aharitra telo andro moa ny etsika salon de l'étudiant eny Ankatso. Ampitotoany fitaterana andrenivohitra kosa indray dia hiakatra 100 ariary ny saran-dalana mampitohy ny Vasakosy sy Ivato manomboka ny voalohany volana novambra ho avy izao. 700 ariary no fangatahana fa maromaritra iraisana amin'ny kominina Ivato sy ireo mpanjifa io 100 ariary io hoy ireo mpitatitra. Nisy ihany koa izy ireo ny fivoriana mpanatsoan'ny ATT nandraisana ny fanapa-kevitra. 500 ariary kosa no tapa-dalana amin'ity zotra ity. Ny fiakaran'ny vidin'ny solika sy ny vidangan'ny vidin'ireo kojakojan'ny fiara no nahatonga an'ity fampiakarana ny saran-dalana ity ho iatrahany ireo mpitatitra. Mikerandrimbolaza, fetra Andriamananjara. Iakatra ho 100 ariary ny saran-dalana mampitohy ny Ivato sy Vasakosy manomboka ny voalohan'ny volana novambra izao. Tsy zakan'ireo mpanjifa ny fiakarana nangatahan'ireo mpitatitra tany amboalohany hoy izy ireo. 800 ariary io fiakarana notakian'ireo mpitatitra tany amboalohany io. Noho ny fitarinan'ireo mpanjifa nefa dia nisy ny fivoriana niarahana tamin'ny solotenan'izy ireo sy ny kooperativa ary ny kominina Ivato. Nisy ihany koa ny fampiantsoany ny ATT. Taorian'ireo fivoriana rehetra ireo noho ny fanarana fa 100 ariary no maromaritra iraisany zakany be sy ny maro hoy ireo mpitatitra. Le frais en première zany première novembre menomenina be ilay tao amin'ny kommune dia nahena 100 le 500 ny tapany. Ny fiakaran'ny vidin'ny solika sy ny fidangan'ny vidin'ireo kojakoja ilaina namboarana fiarany natonga ifanapaha-kevitra io hoy ireo mpitatitra. Dia manahoana ny resaka tapa-dalana ve mbola misy any?
Amin'ny botany hoe 500 daholo. Ohatra hoe valo tantara ary ny tena ankasaina dia maminona ny hoe tantara ary indray. Tsy tanteraka lesy fa nohon'ny fampirarahana tamin'ny ATT sy ny kooperatifa. 500 ariary ny saran-dalana mampitohy ny vazakosy sy vato amin'izao fotoana izao, izay 600 ariary manomboka ny voalohan'ny volana novambra izao. 8.5 miliara ariary ny vola very tamin'ny taona 7.5 sy 8.5 voavokatry ny fanambarana osoka sy alatra maro samihafa teny anivo ny fatsiranana hoy ny talehan'ny fatsiranana malagasy. Miteraka fatiantoka goavana ho an'ny fanjakana malagasy nefa fisin'ny osoka eny anivon'ny fatseranana malagasy. Avy amin'ny fatseranana ny 2020 isan-jato ny tedibola mpandehanana ny fanjakana malagasy. Amin'ny taona maro nefa ny raharaham-pitsarana makasika ny anto tataratasy osoka eny anivon'ny fitsarana ka mampitarazoka ny fandoavana io volabe io amin'ny fanjakana malagasy. Misy anaravidrainy Rija Ravanirina. Fanambarana osoka mahakasika ny karazan'entana sy ny lanjany no matetika mpitranga eny anivon'ny fatseranana malagasy hoy ny talehan'ny jeneraliny 2.5 miliara ariary ny abatseranana nahetra tsy voaloha vokatry ny fanaovana osoka tamin'ny taona 5.5 sy 8.5, 8.5 miliara ariary ny tamin'ny taona 7.5 sy 8.5. Miandry fitsarana ny antotantaran'asinadin'ireo volabe ireo vao azo hevera ny ampiditra azy indray ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana. Ny osoka mitranga moa araka ny zavatra mitranga dia misy ny atao hoe fausse déclaration na eo amin'le espèce-ny entana le karazan'entana mihitsy na eo amin'ny valeur na eo amin'le quantité an'le izy. Dia izay zany no atao ny zavatra hita tato ato dia hoe manomboka voafehy ny eny amin'ny frontière farany tena hoe osoka ngeza be izay atao tena hoe d'une manière sarotsarotra kokoa hoe misy tena hoe tetidrasy tena hoe fiarahana amina andian'olona maromaro a izay atao amin'ilay ataonay hoe contrôle a posteriori dia ireny na tratraranay anazy ary matetika ireny satria zavatra efa nitranga ataoko hoe roa taona telo taona lasa dia sarotsarotra nomba ireo kovrira ndray ny vola ireny a ary izay no mahatonga anay a mangataka foana fiara-miasa izay ataonay miaraka amin'ny fitsarana. Anisan'ny mampitarazoka ny raharaham-pitsarana momba ny osika eny amin'ny fatseranana ny lalàna manokana mifehy ny fatseranana hoy ny talekabonetra ny ministera ny fitsarana. Ny complexité an'le procédure zany sy ny complexité an'le dossier satria araka ny tenenin'ny monsieur le DG teo a le atotantaratasinady tonga ny anivon'ny fitsarana zany a somary matevitevina ihany dia ny législation ampiasaina koa moa zany somary spécifique izy ity fa tsy ohatrany hoe législation mahazatra ny mpitsara dia mety hoe izay no antony anisany zany mampatonga an'le mampahelahela kokoa an'le fitsarana an'le izy. Fanahizana tsy any moa zany dia efa nisy ny fifanakalozana ohatr'izao teo anivon'ny administration des douanes sy ny administration judiciaire dia toizana foana zany ny fifanakalozana mba hahafahan'ny tsirairay zany tena tonga dia hoe samy zatra an'ilay lalàna dia mba samy kitakitana mikirakira an'ilay lalàna. Anisy araka izany ny atrikasa iombonana no tanterahan'ny ministeran'ny fitsarana sy ny fadiseranana malagasy hahafahana manafaingana ny raharaham-pitsarana makasika manokana ny fandikan-dalàna eny amin'ny fadiseranana. Ny alahady 2.5 novambra izao ny fidirana ireo mpianatra ho commissaire de police eny Ivato ary ny 8.5 novambra ny fidirana ho an'ny mpianatra ho officier de police. Miisa 20 ireo mpiadina no afaka naraka ny fianarana ho commissaire de police ary 30 ho an'ny mpianatra ho an'ny officier de police. Fomba roa no hahafahana manao ny fifananana idirana ho mpianatra polisy. Misy ny fifananana mivantana sy ny fifananana arakasa. Ny maripahaizana bac plus 4 no hahafahana miditra amin'ny fifananana commissaire de police ary bac plus 2 ho an'ny officier de police. Maritra roa taona ny faharetan'ny fianarana eny amin'ny sekoly nasionaly ny polisy pirenena. Ho tanterahina ny sabotsy 3 novambra ho avy izao ny fifidianana ho filohan'ny federasion'ny taranja baolina kitra. Nankatoavin'ny komity mpifidianana avokoa ireo antoto tataratasy filatsahana kofidinina miisa sivy tsy nisy voahilika arak'izany ireo kandida izay nametraka taratasy ny filatsahana kofidinina. Vita daholo ihany koa ny fifidianana teo anivon'ny likiparitra telo ka afaka miroso amin'ny fifidianana ny komity mpifidianana araka ny toromarika izay nomeniny FIFA. Anisan'ny asa goavana miandry ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra vaovao ny fikarakarana ny fandehanana ny baria ny Madagasikara hiatrika ny kanina 5.5 sy 8.5. Misy anarana amin'izay ny Rija Ravanirina.
Sivy ireo kandidat hiatrika ny fifidianana ao filohan'ny federasion'ny taranjabolina kiditra amin'ny herinandro avy. Anisan'izany ny filohan'ny FMF mpisolopoerana ankehitriny Doda Andriamiasasoa, eo ihany koa Lova Rahamisamanana, Brion Andrianirina, ny Patraika Rakotomamonjy ary Zaka Raolina Rabekoto, Alfred Andriamanampisoa, Ery Rasoamarimaka, Jacques Ramarson ary Roméo Bezama. Ireto farany izay vaovao eo amin'ny sehitry ny fitantanana ny baolina kitra malagasy. Roméo Bezama ny fary dia efa mpilalao matianina tatsy amin'ny Nosy Maurice sy Seychelles ary efa nalao tany Frantsa ihany koa. Ny fitoeram-pampiofanana no tokony imasoany ny filohan'ny federasiona vaovao avy eo, hoy Roméo Bezama ny fary. Anisan'ny olan'ny kitra malagasy matsy ny tsy fahampian'ny tanora miakatra eo amin'ny sehatra avoavo kokoa. Lia par exemple antsika zao amin'ny prochain match, matsy Soudan, misy matsy Sénégal. Je dis pas qu'il n'y a pas de danger. Normalement, on joue le premier place. Mais par contre, il y a autre chose en place. Il y a autre chose en place, l'Anza ou pas. Je pense que j'espère qu'ils vont faire ça. Teste le nouveau joueur. On a le temps de le tester maintenant. Teste-le. Teste le maximum possible. Vous avez l'idée, vous avez. Un petit cas étonné. Michel, on était là. Zan, par exemple. Zan, à l'âge de 6 ans, c'est la première fois que j'ai un club à Samba. Et c'est ce qui nous donne envie de jouer au foot, je pense. Et la plupart des jeunes de footballeurs, je pense qu'ils ont tous le même état d'esprit. Oui, mais il est barré, il est barré, il est barré, c'est tout. Mais où l'en province, je suis certain, ça fait, c'est pas, allez, je donne 15 ans, je suis dans l'équipe nationale. Est-ce que c'est compliqué? Ireo filohana ligue 2020 manerana ny Madagasikara no hifidy izay ho filohan'ny federasion'ny taranjabolina kitra. Nisy abotsy 3 novembra izao no hanatanterahana ny fifidianana. Ankoatra ireo mpilalaon'ny Barea miandry mafy fifidianana ity ihany koa ny petit baolina kitra malagasy, fa eo ihany koa ny CAF sy ny FIFA. Fa anisan'ireo kandidat fividianana filohan'ny federasion'ny baolina kitra malagasy i Alfred Andriamanampisoa, filohan'ny LGK+. Ny federasiona no mandray an-tanana ny fivoahana ny velany fa tsy avela hitady vola samirery ny ekipa pirenena rehefa mandray anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena ranonambarany raha toa ka lany filohan'ny federasiona izy. Ho atao manara-penitra ihany koa ny kianja filalaovana satria ny kianja no mandray ny lalao. Avy any fotony ihany koa no anarenana ny baolina kitra satria any amin'ny fahazazahana no amolahana ny ankizy ho tia baolina kitra, ho hiatrany Alfred Andriamanampisoa, filohan'ny LGK+. Fanazavana. Isan'ireo kandidat sivy fifaninana amin'ny fifidianana filohan'ny federasion'ny baolina kitra amin'ny 3 novembra izao, ny filohan'ny LGK+ Alfred Andriamanampisoa, tsy maintsy arenina hatrany fotony ny taranja baolina kitra satria ny fotony no miainga ny fitiavana ity lalao ity araka ny namarany. Ny baolina kitra tsy mandeha raha tsy miainga avy any fotony, izany hoe misy fiaraha-miasa be dia be amin'ireny a ny fotony ireny a, surtout ny EPP, ny CEG, ny lycée ary ihany koa ny université izay tokony a omena fitaovana mba hahafahan'ny zareo ireny a manao an'ilay baolina kitra mba ho tanketsan'ny baolina kitra eto Madagasikara. Ankoatran'izay, satria misy vinanasa izay ataontsika amin'izao fotoana izao moa ny LGK+ izay mikarakara n'ilay terrain sintetika izay azo ilalaovana international ary azo ilalaovana amin'ny alina ihany koa, hoe zahantsika ny manohy an'izany asa izany ho an'ireo faritra 2020 izay anisany hoe tanketsa Madagasikara ao anatin'ny fanatsarana ny tontolon'ny baolina kitra. Ary eo ihany koa ny hoe zavatra anankiray izay programa izay efa mipetraka, satria anisan'ny manana an'izany programa izany ny tenanay a ahafahanay a mitondra ny zavatra rehetrarehetra izay ampandrosoana ny football malagasy. Isan'ny nanahirana ny ekipa pirenena amin'ny lalao baolina kitra ny fivoahana ivelany amin'ny fandraisana anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena. Horaisin'ny federasiona an-tanana ny hoetimanana rehetra amin'ny fandraisana anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena, hoy hiatrany Alfred Andriamanampisoa, isan'ny kandidat amin'ny fifidianana filohan'ny federasion'ny baolina kitra. Raha tsy hevitrika taloha moa anisan'ny izay hoe nampijaly ary anisan'ny nampirorosaina ny malagasy, na eo ihany koa ny kluba le hoe andeha sa tsy andeha amin'ny fotoana rehetra izay lalaovana any ivelany, satria raha tsy hevitrika dia lafo tokoa ny mitondra kluba anankiray.
anisan'ny proposition antsika anisan'ny ao anatin'ny bilan antsika programa antsika ny hoe rehefa tonga eo antsika dia tsy maintsy hifandray ary hifanampy amin'ny fanjakana izay mijoro eo anisan'izay mba tsy hahafahan'ireo ankizy ireo mitaitaina le hoe andeha hivoaka ho any ivelany rehefa champion de Madagasikara na hoe mahazo coupe de Madagasikara hoe zahantsika ny mba tsy handray asan'ny club anjara amin'ny resaka dépense. Ny fédération malagasy de football no voalohany indrindra hiady ary hitady zay rehetra moyen ahafahana mandefa an'ireo ankizy ireo a ao anatin'ny ilalao na ny coupe de Madagasikara io na ihany koa ny championnat de Madagasikara fa indrindraindrindra moa ny barea de Madagasikara izay rahan'ny fédération sy ny fanjakana izay no ezahanay a rehefa tonga eo amin'ny toerana izay tokony hipetraka izay ary ho apetraka sika satria telazaiko foana hoe atao même pied d'égalité a ny fitsarana baolina eto Madagasikara. Ireo filohan'ny ligue miisa 20 no hifidy ny filohan'ny fédération ny baolina kitra ary mety ho any taolagnaro na sambava no anatanterana ny fifidianana amin'ny 3 novembra izao araka ny loharanom-baovao avy any amin'ny CENI. Fa manam-bahiny isika eto amin'ny sampana fampalam-baovao amin'izao alina izao dia tsy izy izany fa andriao matoto avy na manarivo izay avy anivo ny ketrika appointcom miarabana amitompo. Miaraba anareo a, miaraba ny mpijery ihany koa. Raha ny marina moa izany dia afamerena amin'ny fiarabana satria efa niaraka teto matetitetika isika ny fantaniana tena mipetraka amin'ny olona rehefa avy mihona ohatra izao antsika dia ny amin'ny hoe ilay lalao ho lalaovina ve lalao tena izy a sy fa tsy lalao tontony hoe fictif zany. De faharoan'izay ny koa ny antoka amin'ny prix na ny loka azo a raha mandresa ny mpilalao iray ao anatin'izay moa izany fanamafisana ho ataonao a mikasika ny ketrika koa. Ia, voalohany aloha de ampatsivina eto fa ny ketrika .com de sehatra ahafahana milalao en ligne. Misy tolotra maromaro, misy tolotra anakitelo a. De ny voalohany zany ilay manao défi, de ny faharoa ilay resaka vente en ligne, misy tsena zany eo en ligne, de ny fahatelo ilay vente aux enchères na la vente ozitsika. Miditra amina tranokala www.ketrika.com de manokatra compte ketrika ao anatin'izy io zany a de afaka mandray anjara amin'ireo tolotra ireo. Amaliko ny fanontanianao voalohany teo hoe lalao tena izy ve sa fictif? Ny lalao ao anatin'ny ketrika de lalao tena misy a any ambony kianja any a na any ivelany na eto toerana. Amin'izao fotoana izao zao a misy ny Champions League mandeha any Europa de hita ao anatin'ny ketrika zany zay ny fandaharana, ny fandaharan-dalao a, ny voka-dalao a, ny fizotry ny lalao a de azo arahana ao anatin'ny ketrika. Azo anaovana défi avokoa zany a zay lalao a hita ao anatin'ny ketrika izay. De ny fantaniana koa hoe raha ohatra zany manokatra an'ilay compte zany ohatra zany de ahoana moa ny ahafahako milalao zany a amin'izay fotoan'izay, ahoana ny andoavako azy a, de ahoana ny andraisako a ny prix-any koa raha ohatra ka maresina? Ia, ao anatin'ny ketrika dia mampiasa ny mobile monnaie antsika, zany hoe a misy ny mVola, ny Orange monnaie ary ny Airtel monnaie. Ireo zany a no ampiasaina rehefa milalao ao anatin'ny ketrika. De raisina amin'ny mobile monnaie zay ihany koa ny prix zany a zay nylazainao teo a rehefa tapotra ny lalao a ka ilainao le prix zay afaka lefa any amin'ny mobile monnaie anao. Ia, raha ohatra kosa amin'ny resaka hoe lela vanty sy ny varotra ahoana zany no ataontsika hoe efa maro moa zany no varotra an'ireny online na online ireny a ny antoka any amin'ny kalitao a sy ny fotoana mety azahoana ny entana koa satria any ivelan'le entana vidiana sa hetra ihany koa. Ny mahakasika an'ilay tsena na le bon plan ketrika dia miara-miasa izahay amina mpamatsentana eto toerana. Efa malaza zany ireo hita ao anatin'ny site web ny ketrika izay a ireo lisitry ny mpamatsentana. Ny antoka dia izay mpamatsentana manome ny atao hoe garantie ho an'ny mpanjifa ny ketrika zany a no iarahanay miasa, zany hoe zay no atao hoe condition voalohany zany a ho an'ireo mpamatsentana tsy maintsy manome garantie zay ho an'ny mpanjifanay a de tsy maintsy manome garantie ihany koa zany a ny mpamatsentana. Ny entana de raisina any amin'ny sitika boxa 24 rehefa azo le entana io zany a vidinao en ligne a de raisina any io. Ny tena tombony ao anatin'ny ketrika ihany koa dia ny vidiny entanao a mora de mora
par rapport amin'ny any an-tsena. Ia isaorana be dia be anao nitondra izay fanazavana izay a teto amin'ny TVLUT Madagasikara teto amin'ity alina ity. Isaora tompoko. Nanome sakafo maimaimpoana ho an'ireo ankizy ahina sy ny ray aman-drenin'izy ireo. Voateny amin'ny Anique Beauté teny amin'ny 70 hektara androany ny fikambanana soro optimiste. Ny fikambanana chef cuisinier maneran-tany no niaran'ny Sala tamin'ny fanomezana sakafo androany. Niavaka arak'izany ny sakafo naroso androany. Mikirandrembolaza fetra andriamananjara. Tafiditra ao anatin'ny fiahiana ireo ankizy izany ny fikambanana soro optimista ny fampisakafoanana azy ireo indroa isam-bolana. Nanatanteraka izany izy ireo androany teny amin'ny Anique Beauté teny amin'ny 67 hektara ka nampiavaka ny tamin'ity indray mitoraka ity ihany koa ny fampisakafoanana ireo ray aman-dreny. Indroa isam-bolana manome sakafo ny ankizy fa ny ankizy ihany saingy androany mahasamihafa azy miaraka amin'ireo ny ray aman-dreny nyireo ankizy tezaina ireo. Izay mahasamihafa an'ilay izy amin'ny fataonay isan'andro. Fetomboany androany dia arakaraka ny fandehan-javatra eo izany ny toizan'ilay asa ataonay amin'izay fotoana izay. Tsy ara-tsakafo ihany koa anie ny tena anaovanay azy fa manampy andry zareo zany a miditra ny fianarana zao dia manome kit scolaire izay afa-tsy izay amen'ny fanjakana zany. Manome akanjo izay rehefa tonga ny misy fetifety reny na miditra mpianatra zay manome tablet tsirairay ny ankizy rehetrarehetra zay tezainay amin'izay fotoana izay fa tsy hoe ara-tsakafo fotsiny. Niaran'ny Sala tamin'ny soro optimista ny fikambanan'ireo chef cuisinier maneran-tany ka niavaka ihany koa ny sakafo naroso. Entsika nitaterahana androany dia fizahavana sakafo ho an'ny ankizy izay ahian'ny soro optimista dia eo ihany koa ny ray aman-drenin'ireo ankizy ireo a dia izay vao amin'ny fikambanana disciple d'Auguste Escoffier zay association na chef cuisinier eran-tany izy io a dia nanolotra ho andrizareo a sakafo a sy mofomamy a sy zava-pisotro ho an'ireo zaza ao. Nyfahafantaranay manokana ny soro optimiste dia fantatra izy fa miahy ankizy maromaro a miahy ny vehivavy a miahy an'ireo olona sahirana zahay ao anatin'ny association disciple d'Auguste Escoffier dia manana an'izay tanjona zay ihany koa akoatrany hoe fizarana traikefa eo amin'ny sehatry ny lakozia. Niaran'ny sakafo ampifaliana ny rehetra teto. Dia ary varantsika indray ny zanam-pandaharana eo ara hoe. Diovy matetika ny trano sy ny manodidina ho lavitry ny parasy ny voalavo. Fa dio ny mandory tanety, tapenao amin'ny sandry ny vava sy ny orina raha sendra mitohaka na mihevina ady amin'ny pesta andraikitro sy andraikitra ao. Sy ny wow! Ianao koa ataovy wow ny internetinao miaraka amin'ny Beconnect. Mahasahana ny tontolom-piainanao, Orange. Sini. Intégrer une école de renom, intégrer Imedia, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle. Imedia vous présente. Oh, hein. Moteur. Action. L'arrivée de Tiatanana. Sadin tila esok cuma sistem bolam beton mobil esok tu sana. Malam hari cara review. Jepak aku beli sama ya pun. Tine tam nirna di neta netin. Eza. 5 hektar makan cita ciket temu faran faran. Eza. Eh. Tena tila cawe yuk. Pena fula tawatanan san. Ay. Tanan nanti kita lawat apa ijan. Tiapun, tiada tiada tanpa nak kaki kuku tiap kuterang itu tuk tan naik tawol tawoli. Mana bula kuku senarai sang? Tak nin, sana enten yang aku andri ambin rina itu na. Sana ni kia, selus mana ek fatuf tan? Aisyah muzal di sana pira karang itu tuk tan di sini. Ti jauh itu aduk buatan foluan ya. Ti tuk tan naik jauh manum kita mesti main main tiap fiftan buin. Tiap yang itu fiftan tatan emi cianu. Dah teri fiftan suk nairi. Aisyah ni lah. Mana bula kuku sah? Ni nama pira nak tangka, ni nama le tangka cina. Tinaide. Hey, tiada mas garage, mas sali avion. Avion biar kita lagi. Yang baru pecak. Ini cakap ni cile foot foot pe, kita cuma rata ni pa. Iba bangkeza pe you. Malu fatano eh. Ah, aka tanai minciu. Lupa nai tam tata pe. Tanai minciu. Sakinjik. Renyam boleh silati. Lupa deh. Lupa tan lisan tam. Fulan aram bola cium cazu tam so. Aza mana waya kalis pa. Tanai you rata ni saya ramah panuf. Tiada marne. Fotan. Ina nai, itu semua lupa mila tata tua nai anak siu ambiu, macam petak aja macam mangga cik ya, biar. Sani. Ada lagi, itu misteri.
Fa izay rehetra manandra tena no ahetry ary izay maniry tena no asandratra, aza mba matikampo fa tsy mahamamy fiodirana anao izany. Coupé. Dans la boîte. Di ny ankonet no mamarana ny fotoana ny fampalambavao amin'ny ity alina mametraka ny veloma vetivety ary tompoko. Veloma tompoko.